Eto toetry ny andro any an-dranomasina ny alahady faha 25 ny volana mey 2025 amin'ny ora maraina hatramin'ny alatsinainy faha 26 ny volana mey 2025 amin'ny ora maraina. Fampitandremana momba ny hamafin'ny rivotra. Ho mafy ny fitsokon'ny rivotra any amin'ny morontsiraka ampovoany atsinanana sy avaratra atsinanan'ny Nosy noho ny tanjaky ny varatraza. Tombanana hahatratra 55 ka hatramin'ny 65 kilometatra isan'ora izay fitsokon'ny rivotra izay eo anelanelan'i Mahanoro sy ny tanjona Bobaomby. Ho an'ny sabotsy faha 24 ny volana mey 2025, izany hoe ny anio, dia ho mafy ny fitsokon'ny rivotra izany eo anelanelan'ny Mahanoro sy Antalaha. Ho an'ny morontsiraka eo anelanelan'ny Antalaha sy ny tanjona Bobaomby kosa dia manan-kery ny filazana ho an'ny anio sabotsy faha 24 ny volana mey 2025 hatramin'ny rahampitso alahady faha 25 ny volana mey 2025. Fampitandromana miloko mena araka izany ho an'ny morontsiraka rehetra voakasika. Ho an'ny fampitandremana momba ny alin-drano kosa indray dia azo vahana hatrany ny alin-drano avy atsimo na atsimo andrefana any amin'ny morontsiraka afovoany andrefana, atsimo andrefana, atsimo, atsimo atsinanana, afovoany atsinanan'ny Nosy ary hitatra tsikelikely any amin'ny morontsiraka avaratra atsinanana izany ho an'ny manomboka anio hariva. Hahery araka izany ny ranomasina, hahery be indraindray, tombanana ho 3 ka hatramin'ny 4 metatra ny haavon'ny onja ary mety hahatratra 4,5 any amin'ny morontsiraka eo anelanelan'ny Morombe sy Taolagnaro. Anio, 24 mey 2025 hatramin'ny rahampitso faha 25 ny volana mey 2025 atoandro ho an'ny morontsiraka eo anelanelan'ny Besalampy sy Taolagnaro ary Taolagnaro sy Antalaha. Ho an'ny anio sabotsy faha 24 na volana mey 2025 hatramin'ny alatsinainy faha 26 ny volana mey 2025 kosa ny eo anelanelan'ny Antalaha sy ny tanjona Bobaomby. Fampitandremana miloko mena ihany koa ho an'ireo faritra rehetra voakasika. Entanina araka izany ny rehetra mba hanaraka ny toromarika omen'ny manam-pahefana isan-tokony. Morontsiraka atsinanana, tanjona Bobaomby hatrany amin'ny tanjona Angotsy. Anorana tandrifin-drahona mitsitokotoko ny andro. Ho avy atsimo atsinanana ny rivotra ka ho 45 ka hatramin'ny 65 kilaometatra isan'ora. Hahery ny ranomasina avy ny onja 3 ka hatramin'ny 4 metatra. Hisy alin-drano avy atsimo atsinanana. Tanjona Angotsy hatrany Mahanoro, anorana malefaka miatoato ny andro. Ho avy atsimo ny rivotra ka ho 30 ka hatramin'ny 40 kilometatra isan'ora, hahery ny ranomasina, avy ny onja, 2,5 ka hatramin'ny 3,5 metatra, hisy alon-drano avy atsimo atsinanana. Manoratra ny Taolaniaro, ho maina ny andro amin'ny ankapobeny. Ho avy atsimo ny rivotra ka ho 20 ka hatramin'ny 30 kilometatra isan'ora. Anjojabe na hahery ny ranomasina, avy ny onja 2 ka hatramin'ny 3 metatra, hisy alon-drano avy atsimo. Taolaniaro, hatrany amin'ny tanjona Vohimena, andrahona tsitokotoko ny andro. Ho avy atsimo atsinanana ny rivotra ka ho 20 ka hatramin'ny 30 kilometatra isan'ora. Hahery ny ranomasina, ny haavon'ny onja 3 ka hatramin'ny 3,5 metatra, mety hahatratra 4 metatra ny vao maraina. Hisy alon-drano avy atsimo andrefana. Morontsiraka andrefana, tanjona Vohimena hatrany amin'ny tanjona Ankaboa. Hibaliaka ny masoandro. Ho avy atsimo atsinanana ny rivotra ka ho 30 ka hatramin'ny 40 kilometatra isan'ora. Hahery ny ranomasina noho ny alon-drano avy atsimo andrefana. Avo ny onja 3 ka hatramin'ny 3,5 metatra, mety hahatratra 4 metatra ny vao maraina manakaiky an'ny Morombe. Tanjona Ankaboa hatrany amin'ny tanjona Vilanandro, hibaliaka ny masoandro. Ho avy atsimo ny rivotra ka ho 10 ka hatramin'ny 30 kilometatra isan'ora. Anonjabe na Herin-dranomasina, avo ny onja 2 ka hatramin'ny 2,5 metatra. Hisy alon-drano avy atsimo. Tanjona vilan'andro hatrany Analalava, hibaliaka ny masoandro. Ho avy atsimo atsinanana ny rivotra ny maraina ka ho 30 ka hatramin'ny 40 kilometatra isan'ora. Hahatratra 45 ka hatramin'ny 55 kilometatra isan'ora rehefa manakaiky ny morontsirak'i Analalava. Ho avy atsinanana ny tolakandro ka ho 10 ka hatramin'ny 30 kilometatra isan'ora. Hadin'ny mpanonja ny ranomasina ny haavon'ny onja hanodidina ny 1 metatra. Analalava hatrany amin'ny tanjona Bobaomby, hibaliaka ny masoandro. Ho avy atsimo atsinanana ny rivotra manakaiky ny tendrony avaratra ka ho 30 ka hatramin'ny 45 kilometatra isan'ora. Hiovaova any an-kafa ka ho 10 ka hatramin'ny 20 kilometatra isan'ora. Adin'ny mpanonja ny ranomasina, haavon'ny onja 4,5 ka hatramin'ny 1 metatra.